Nanatanteraka fiaonana tampanao gazety androany ny fivondronamben'ny syndicat mpiasa-panjakana fotoana izay nilazan'izy ireo ny heviny mahakasika ny raharaham-pirenena ankehitriny eo ihany koa ny mahakasika ny fitantanan-draharaham-panjakana ny andindiny mba vaovetrany. Ilaina ny fanarenana ifoton'ny firenena ho fivondronamben'ny syndicat mpiasa-panjakana ambony vona iara-iasa amin'ny FFKM ao anatin'ny voamery amsana amin'ny fanarenana ifotony ary izarany traikefany ao anatin'ny voamery io ny mpiasa-panjakana. Dia manao antsoavo izay Grand Corps ho an'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra hanomana fionana iaraka midinika momba ny fanatantarana ireo. Manao antsoavo izay ho an'ny mpitondra fanjakana zay voasahana zay mba iara-dinika mba ahafahantsika manatanteraka an'io. Efa hita taratra ny finiavan'ny politika eo amin'ny mpitondra hanova toy ny fanomboana ny fampihavana-pirenena zay tarin'ny ray aman-dreny FFKM hatramin'izao iarahantsika malala zany. Finiavana lehibe zany. Ahoana ny anosehana an'io vonona ny Grand Corps iara-iasa amin'ny ratsa manakaiky ny FFKM na ny fanjakana ahafahantsika manatanteraka ny fampihavana-pirenena. Eo koa ny fanorenana ny foty ny firenena izay andraikitra feno sahaza manokana ny teknisiana. Mazava ny teny voalohany ny Grand Corps de teknisiana ambony eto amin'ny firenena ka vonona izahay raha io resaka fanorenana ny foty ny firenena io re fondation de la nation de vonona am'izany ny Grand Corps ary efa manana traikefa ary efa manana document hanatanterahana am'izany. Koa eto ampamaranana noho izany dia manao antsoavy izahay Grand Corps amin'ny fahavononanay hatrany ela ny iara-miasa amin'ny fanatanterahana ny fampihavana-pirenena indrindra ny eo amin'ny lafiny fanorenana ny foty ny firenena izay efa anananay sosikevitra satria hitanay fa any anatin'ny commission anankiray izy io re fondation de la nation amin'ny fampihavana-pirenena ka vonona hitondra ny traiketra zany ny Grand Corps amin'izay zavatra zay. Ny fivondronamben'ny syndicat mpiasa-panjakana dia manamafy ny tokony ampiarana ny sosikevitra mivoaka nandritra fionana samihafa ny tanterahana ny taona 2024 entina navozana ny fitantanan-draharaham-panjakana ary hanatsarana ny fitantanana ny mpiasa-panjakana. Maro ireo olana mianjady amin'ny fitondran-draharaham-panjakana sy ny mpiasa-panjakana ka niteraka ny fahalovana teto amin'ny firenena. Ireo rehetra reo zany ny atelier na assise natao reo dia namoaka an'izay zany ny Grand Corps. Maro ireo tsoakevitra nivoaka tamin'izany. Voalohany, tsoakevitra voalohany sy fampidirana ny raharaha politika eo amin'ny fitondran-draharaham-panjakana. Zay ny antsoina hoe dépolitisation de l'administration et de la fonction publique. Ny faharoa, fandrafetana maro karama iombonana azo ampiarina ho an'ny mpiasa-panjakana rehetra. Zay indray ny ataonay hoe uniformisation des grilles indiciaires applicables à tous les agents de l'État. Ny fahatelo, fahadiovana sy fahombiazan'ny fitantanan-draharaham-panjakana, intégrité et performance de l'administration. Ny fahaefatra, fitantanana araka ny tokony ho izy, manara-dalàna sy ara-drariny ny loharano-karem-pirenena, zay ny ataona hoe gestion rationnelle de ressources de l'État. Manaraka an'izany alohan'ny farany fametrahana rafitra afaka miasa avy hatrany dia ny filakevitra ambony ny fitondran-draharaham-panjakana na antsoina hoe Conseil supérieur de l'administration CSA zay apetraka rafitra anankiray io any amin'ny primature. Ny farany famolavolana politika pirenena momba ny asa-panjakana na politique nationale de la fonction publique. Syndicat 920 miaraka ao anatin'ny fivondronamben'ny syndicat mpiasa-panjakana amin'izao fotoana izao.